Betsaka kosa hoy ny mampara ny Alabato hita nandritra ny fividianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina mitondra fitarainana eo anivon'ny tribonaly ihany koa ny mampara manoloana ny fandikan-dalàna hitan'izy ireo nandritra izay fividianana izay mitondra fanazavana misimisy kokoa momba izay Andriamatoa Pierre Holder. Ny mampisalasala ny rehetra anisan'izay mampara dia tsorona hoe misalasala zay hoe andray anjara sy tsy andray anjara. Andray anjara amin'ity fifidianana efa fantatra fa ho Alabato matsiravina ve dia ohatran'ny efa mazava fa ho Alabato mbola hidirana nefa koa tsy andray anjara dia vao mainka avelanao midaniny kibony le fanjakana ny sady zao koa raha tsy mandray anjara ianao dia tabataba nefa ianao tsy nandray anjara akory hitenenao hoe Alabato dia ianao nefa tsy tao anatin'ilay izy dia ohatran'ny hoe tsy dia manana crédibilité zany zavatra zany nahatonga anay hoe akoatra ny ampy ny hafa hoe mandray anjara tsika dia hitatsika eo ny vokany hitatsika eo ny fandehany dia io mitranga ny mampozina Alabato matsiravina tsy ho tany saiko eto angambany efa samy nahititsika ny endrika rehetra ny sehoan'ny Alabato tany amin'ny faritra maro isan-karazany na ny aloha ny olona sorona ny anaty liste électorale nandritra ny fifidianana olona taona avatsy makary mifidinindroa ny ordonnance namboarina BDB hatramina karapanondro sy karapifidianana vita soni vierge naparitaka tetsiteroa ny aoriana ny fifidianana dia ny fanaovana fezahana anova ny voka-pifidianana io efa mitranga izy io tsy nahagaga le fanjakana manao an'io satria tsotra na misy fanantenana ny vahoaka tonga nany ny farimpiainan'ny vahoaka zao hoe potika mimanitra ny olona tsy araka ny nampozina tany vao vita ny fifidianana filohan'ny repoblika ny vidin'ny euro mitotongana zao ny vidin'ny dolara ny petrole leo tsena resam-pirenena midina nefa ny atsika ny carburant miakatra zany rehetra zany mampidangana vidim-piainana ny arem-pirenena atao varoboba tsy fantatra tso ny contrat tao amin'ny herma momba ny hermady ny fitantanana ny jirama ny fitantanana ny terrararo eto Madagasikara natao contrat amin'izy zao ny volamena avela atao varo gaboraraka ndray ihany koa iza ny mahazo tombontsoa amin'izany.